Alatsinainy omaly. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Eh, miarahaba an'le mbola tsy teo omaly moa zany tratry ny Miarahaba taona. Zoky a, entiko anao ka. Eh, Eh, ho dia anao irariana tsy zany ho tsara fahasoavana. foana ny rivotra iainantsika, dia ohatr'izay koa ny rivotra ny firenena, dia mba ho tratry ny manaraka indray sy ny tsingeritsingerina hatrany hatrany. Izay angamba ny firarian-tsoa. Eny tompoko. Misaotra anao e. Ie. Ny raharaha manga moa zany an, voalohany indrindra le resaka fitsarana ty ohatran'ny manangirahirana ihany eto amintsika. Misy an'le raha tadidinareo tena Mahamasina teny an, nisy lozana tôbila sy moto anakiray raha misy mahatadidy. Ein. Avec prémid- préméditation iny zavatra iny. Prémédité. Ein. Mbola plus koa consommation d'alcool sy ny tariny. Fa inona ny zava-nihatra ohatran'ny sursis le zoky a, raha tsy diso aho. Ohatray. Raha ny fiovana aloha ialako tsiny fa mety diso aho, fa ny fantatray aloha tamin'izany fotoana dia hoe sursis le zoky a, dia avy eo izy disparu dans la nature. Ohatray. Dia ohatran'ny Za zany nidoboka manontany any Antsefà amin'le letsy iny ko. Iza iza tsara le izy? Avereno le Le izy. nitaritarika olona tamin'ny Ay, nidoboka any eh. Antsefà iny kle aza. Le bandy nitaritarika tamin'iny. Le Hein? le taxi be sa le le tetsy amin'ny vavahadin'ny Re teo RTP? Mahamasina. Sa ny teo Ah, ah, tsy le Mahamasina io? taxi be ka! Tsy le Hein? taxi Taxi be be fa le quatre nitaritarika quatre. iny e. Le Le azo quatre sary quatre. iny e. Tô lasa any Hein? amin'ny lasa any Antsefà iny Ah, ka. ohatran'izay azoko izay marina. Le le taxi Sursitaire be ve? a, nidoboka ao, Ah, fa le doboka. quatre quatre sursis. Ah. Ah. Quatre quatre nanino? Ie. Le Aleo. quatre quatre le je suis ça iny e. Ie. Ah. Ah. Ie. Dia zay zany tiako tenenina amin'le mpiandraikitra ny fitsarana antsika hoe ianareo ve jamba sa tsy mahita ve sa mody tsy mahita fa cas similaire nanao an'ireny dia misy atao hoe jurisprudence a, dia tonga dia tonga dia hoe afaka atao comparaison le izy fa bon anareo moa zany Fa ny olana dia izao, misy ny radio sy ny télé mitantara momba an'ilay vaovao ary misy ny olona tena azoko tenena hoe ohatran'ny mikarama miresaka ao anatin'ny Facebook. Ao anatin'ny Facebook amin'izao fotoana izao dia misy an'ilay mur misy loko menamena, ilay loko maintimainty iny manoratra eo ilay bandy. Ny fanoratan'ilay olona dia ahafantarana fa karamaina izy manoratra. Za tena am-pahatsorana itenenako an'izany. Tsy hoe fjkm koa dia nitanitatra an'izay resaka izay a. Misy tompon'andraikitra omaly niteny hoe ah dépassionnant ilay débat sy ny sisa. Za miteny hoe ny lalàna natsangantsika koa indraindray lasa andoran'ny olona ny fiangonana. Any no tena olana mipetraka kanefa tsika mianakavy ihany no eo. Za zao tena mijery fa tsy hanonona an'le bandy aho, misy Nika zay indray, misy Tiago zay indray, misy ny am. Tena mahatsiravina rangaha nareo a, mahatsiravina le zavatra soratanareo, tsy voatery amin'io le sujet le teneniko io fa izay zavatra izay ny olana, misy influence any amin'ny fiarahamonintsika anefa izay zavatra izay. Ary tena mandany ron-doha izy manoratra zavatra ratsy ary misy olona fantatritsika raha vao miteny an'izay zao dia Rairika mahafantatra hoe iza le izy dia tena entre guillemets sady ampondra le olona no somary imbécile kely. Miala tsiny aho amin'izay lafiny izay, hevitro izay omeko izay fa afaka manana ny heviny ny olona rehetra. Tadidio tsara foana fa mampalahelo foana na ny maty na ny mitondra fiara ao anatina loza. Ny atao hoe accident dia zavatra mitranga tsy ampoizina. Raha tsy hoe hiainga dia hamono olona mivozedonika hoe oui monsieur. Ny 25 nefa taona no tokony hanambady, ny 25 dia ny kilometatra ny Behenjy. Fa betsaka ny ady hevitra be amin'izao amin'ny hoe arahaba tratry ny taona sa arahaba nahatratry ny taona. Ee, mampiova ny faniry ny volombavanao nga zany fa raha mahateny azy kosa dia zao, c'est un langage correct, c'est un langage juste, c'est un langage honnête. Hozy ramose Marcel-nay taloha ary tamin'ny mbola tany amin'ny école officielle ny Randriamatoa Harimanana ICR ary dia efa zay no nataony hoe tena mety avokoa izany rehefa manahirana anareo ny ady hevitra amin'ny hoe tratry ny taona sy nahatratra ny taona dia ataovy hoe arahaba velon'aina amin'ity anio ity efa andro telo izay no lasa tamin'ity f'efa andro vitsy sisa no ty hiainanao ka na zato na arivo dia asakasakao. Misy mifanontany sahady aiza ary ny hanao réveillon amin'ity, misy ny manontany andro inona ary ny andro krismasy, misy ny manontany hoe kikina sy ritra e ny ato am-paosy. Eto izany toy endrika somary môsimôsy fa vola 70 sisa teto an-tanako ambiny avance tamin'ny karamako. Fa lavitra i janvier raha resaka ara-bola. indrindra ho an'ireo kely sady tola, fa na ny vorombe aza tsy voavidy ka amin'izao ny paosy aleo indray aloha mihidy dia anana no sisa amboarana piscine satria ny zavatra hohanina tsy misy n'inon'inona dia miresaka eo amin'ilay hoe arahaba tratry ny taona taona zay fa raha ny zavatra mahazo amin'izao be ny mampalahelo misy ny hoe arahaba tratry ny foana Izany hoe tsy misy n'inon'inona e! Na ny any am-paosy na ny ao am-biliana na any am-bilany. Misy koa ity resaka miitatra be ity nefa mahazo ny rehetra, misy ny hoe tsy arahaba fa draba tratry ny paoma, dia arahaba tratry ny saona fa tratry ny saona eh! Arahaba tratry ny gona, arahaba tratry ny kidona, kidona maraina amin'ny taloha. Dia mirary antsika ho velon'aina, mirary antsika ho salama. Mirary antsika mba hanana ny atao kokoa fa aza manompo vola fa mitadiava vola satria ny loha efa sola ny tena moa efa kola ee Dadabe narinareo zay nametraka zay tokony natao I feel good I feel good ndana amizay mody ee mandrapihaona ee. Ny fandiavantsika an'ity taona 25 lehibe ny toerana isika aty. Fizika ity e! Ka raha manatombo amin'ny sehatra fotoana dia rariny raha ohatra ka miara-mifaly, miara-mikorana aza, ny tsy hadinoina anefa dia ny mankasitra loharanon'ny zavatra rehetra, ilay loharanon'ny zavatra rehetra aza hadinoina. I feel good izay manko dia. Dia na lohahevitra nomaniko hatrany an-trano. Na miteny ianao hoe nahatratra ny taona. Arahaba fa tratra ny taona dia samy izy avokoa saingy izao misy antony maro dia iny hoe arahaba tratra ny taona fa hatrany hatrany ny olona mahita Hita zavatra somary manivaka na izy nahita ny nahatratra zivaka iny. Raha miteny ao ambadika izay ny hanana fivelarana eo anivon'ny fotoana ankoatra ny hoe eo anivon'ny toerana, dans le temps et dans l'espace hoy i Anna io, tenin-drazantsika anefa io, ataoko hoe andevozina satria tsy manao ezaka mihitsy isika raha. Raha niezaka ianao, aretina, voasakatsaka ny zavatra mety tsy ho voatandrina fa voatandrina tratran'ny taona vaovao. Fa raha ohatra kosa ianao ka miaina ny fiahian'ireo Zanahary, Malagasy isika fa tsy any amin'ny arahaba tratran'ny hevitra ao amin'ny atidohanao. Nao ao, ao amin'ny aingam-panahinao ao ireo loharano. Ao ambadiky ny atidohanao kosa ilay hoe niezaka, nikajy fahasalamana, nitandro an'izay handroina, nanao izay rehetra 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 nisorohana ny loza teny an-dalana teny, nahatratra no izy. Azo? Ka aza mandany andro miady hevitra amin'izany. Anao. Dia sady izao aho e, miarahaba ny mpihaino ny tambazotra. Zao vao tena mazava tsara satria tia aty an'inona re zany aty an-trano dia miarahaba antsika rehetra aloha dia manararaotra miarahaba ny renibozy miarahaba ny mandry miarahaba ny mpandekama ilaina izay miarahaba izay ny resaka apetraka amin'ilay hoe nahatratra sy tratra aloha zany a io tsy mampiova ny tongotra anankiroa io Saingy ny zavatra tiako tenenina ao anatin'ny adihevitra dia ity, teny dia tratra, misy zavatra tsy mihetsika anankiray na misy zavatra mandeha miadana kokoa dia inona moa no tanjona ao anatin'ny resaka hoe taona vaovao? Tsy mampiova n'inon'inona loatra ara-piainana ilay izy araka izay resaka izay amin'ny maha olona atsinanana foana no mitaratra ny lentika avy any manodidina anao fa fantatr'tsika tsara fa ny masoandro tsy mihetsika, tsy mihetsika ny masoandro, tany no mihodina. Izany rehetra izany dia mbola hazavaina satria Galilée no nahalala an'izany, fa isika rehetra angaha nahalala an'izany raha tsy nisy nanazava, fa ny zava-dehibe dia hoe arahaba mbola tratry ny hazavana, arahaba mbola tratra ny andro anio fa mbola velon'aina, arahaba. Miarahaba, mifampiarahaba fa mbola salama, mbola afaka mifankahita, mifankahita amin'ny fianakaviana, andeha izao ny fivoriam-pianakaviana, fifampiarahabana samihafa rehetra. Izy tsy araky ny teny hoe l'incident est clos, tsy izay loatra, fa adihevitra etymologique izany. Adihevitra amin'ny maha olombelona izany ary amin'ny maha fototeny ny atao hoe tratra dia hoy aho hoe na tratra ianao na nahatratra ianao samy manana ny heviny mitombina ao anatin'ny fahatongavana amin'ny andro anankiray anatin'ny taona izay conventionnel ny calendrier gregoriana arahantsika io satria mbola misy ny taom-baovao malagasy izay ho avy, masoandro miposaka avy any atsinanana hoy isika nefa tany mihodina miatsinanana midina. Izay zavatra izay ny atao hoe conventionnel dia varahana ein. Ny fiainantsika olombelona ange ray olona e, ka misy mpiahy e! Tsy resa-pinoana izany fa zavatra iarahana miaina fa aza atao hoe na marina izany na tsy marina dia ekeko fotsiny izao dia mino aho, mino aho, mino aho an! Samia fotsiny maka an'ilay finoana e! Izay ny an'ny tiako tenenina. Ny zavatra ambara manko dia efa anisan'ny voatenin'i Bandekama teo, anisan'ny voatenin'i Goth fa halaliniko kokoa. Tia ny zava-boariny ny loharanon'ny zavatra rehetra. Dia isika moa milaza ny anarany fa za man mifidy ny anarany hoe loharanon'ny zavatra rehetra fa iny hitantsika amin'ny anarana samihafa hoe Andriananahary, Zanahary, Andriamanitra fa na iza iza ilazanao azy dia loharanon'ny zavatra rehetra dia tia antsika olombelona satria ao anatin'ny zavatra nohariny isika, ao anatin'ny zavatra nisahiranany isika ary tiany isika. ary amin'ny fo madio tsisy fiangarana ny azy ka na manao zavatra tsy mety ianao na manao ny mety ianao na mampihatra ny safidinao ianao na mampanarana ny sitraponao ianao izy dia mitsinjo anao hatrany dia izay ianao ilay hoe tratran'izao na tratran'izao raha mbola fahasoavana koa izay hoe nahatratra anao izay dia iny izany Mahatonga ny kristianina milaza hoe tsara Andriamanitra ary misaora ny Zanahary. Ataovy izao rehetra rehetra izao, mankalazà Azy. Vao maraina dia misaora Azy, rehefa hariva koa ianao dia misaora Azy, ary alohan'ny hisakafo dia mivavaha, na avy nihinana ianao dia misaora fa voky na tsy voky fa kibo tapany. Manana an'izay fiheverana fa marina izay tsika matoa manao an'izany fihetsika rehetra izany. Ka rariny ary raha hoe tratran'ny taona ianao. Izany hoe. Mby amin'ny fiahian'ny ilay loharanon-javatra rehetra. Ary niteny aho teo hoe ireo Zanahary. Raha raisina ny fandikana azy tsotsotra dia ny efa mahazatra antsika amin'ny ankehitriny mandray ny finoana kristiana dia ny hoe ireo anjely ohatra. Ireo olomasina ohatra ara-katolika, ireo irakirak'Andriamanitra na hoe irakiraky ny loharanon'ny zavatra rehetra, ambara hoe Zanahary. Ary nankany amin'ny maha Malagasy amin'izay aho. Ny Malagasy tsy mandany andro amin'izany hoe iza no atao hoe anjely, iza no atao hoe archange, arkanjely, iza no atao hoe Sananda Jésus na i Jesoa Kristy na i Masina Maria na i iza. Tsy any ny Malagasy, ny azy dia Apetrany mazava hoe ireny no Zanahary. Miara-miasa amin'ilay Andriananahary loharanon'ny zavatra rehetra. Ary raha raisina indray ny teny Andriamanitra, somary mifandray izy io amin'ny fanajana ny samy olombelona ka dia atao hoe Andriamanitra aoka ho fantatsika fa na io tenantsika io aza ange ka Andriamanitra e, aleo aloha ajanoko izay fa ny Andriamanjaka ange ka lazaina hoe Andriamanitra e. Lazaina koa aza hoe Zanahary milahatra amin'ireny Jesoa ireny mihitsy ny fiheverana azy raha dinihina ny filozofia na fahitam-piainana nentim-paharazana malagasy. Dia ny Andriamanjaka moa nony natao an'izay dia tena nanana fanambonian-tena. Tsy ratsy ny fanambonian-tena satria raha tsy manana fanambonian-tena tsy mahatsapa ilay hasina hoentina mitondra firenena. Asa manana an'izany ve ny mpitondra firenena ankehitriny? Ka izay zavatra izay no iniako hazavaina mba tsy hisian'ny ady hevitra isan-taona izao dia inona rainibozy ny marina na tratra sa tratra e! Hazavaiko indray mandeha hoe tratra ny taona, arahabaina ianao fa tratra ny taona satria nataon'ilay loharano zavatra rehetra izay nahatraranao indray amin'ity taona 2025 ity. Fa raha ianao ilay niezaka nitandro fahasalamana hoy aho, Nanaraka tsara ny toromarika fisorohan-doza ka tsy voasembatsembana ny aina fa indro velona soamatsara, izay indray ilay hoe arahabaina fa nahatratra. Tiako mihitsy sady idirako. Tiako dia tiako sady idirako eh. Satriko eo anilanareo. Zay izao tafiditra ao anatin'ilay fifampiarahabana ary ilay izy an, ny zavatra tena ifampiarahabana dia hoe arahabaina ianao fa mbola io, mbola io ianao. Raha miresaka izao Rainibozy teo mikasika ny hoe Zanahary, Andriananahary. Ny Andriamanitra any am-piangonana, dia misy ny Papa Ray Masina any Roma, dia misy ny Papa Orthodoxe any amin'izay misy azy any, dia misy ny Ray aman-dreny filohan'ny fjkm, dia misy ny Ray aman-dreny Kardinaly, dia misy ny Ray aman-dreny tantana ny firenena. Eny e, atao hoe ray aman-dreny izy aloha izany fa hoe mbola tanoranora ehe ay, dia misy ny olombelona ao an-trano, ohatra misy ny ben'ny tanàna izay lany ao anatin'ny fahalalahan-tsaina dia izay ny apetrako anankiray anatin'ny adihevitra, saina malalaka be toy ny famoloana, toy ny tap Ambatolampy dia dia izay hoe toerana malalaka iray, toerana malalaka iray izay ahafahana miady hevitra. Toy izay no tokony hanaovana ny saina sy ny resaka. Ary za tena tonga dia hitondra dia resahana rehefa avy eo. Jereo ny zavatra mitranga ankehitriny a, fa tany Nouvelle Orléans dia misy tomobile anankiray quatre quatre misy pare-buffle be nanitsy tany amin'ny olona ary nandeha mafy ary misy sary teny amintsika tany Madagasikara nisy teny Tsarasaotra loza mpiarakodia atao hoe accident. Accident no fiantso azy satria tsy nisy nieritreritra mihitsy hoe hiainga avy ao an-trano aho dia andeha ho faty na hoe hiainga avy ao an-trano aho dia andeha handona olona. Fa le otran'le tany Nouvelle Orléans le bandy mihitsy niteny hoe za miainga androany hanitsaka olona be dia be aho ho faty. Ady hevitra azo ampitina izany an, satria mila saina malalaka ny miady hevitra azy fa raha vao teritery ny saina dia tahaka ny olona manome hoe dia passionnant le débat nefany avy eo mitora-bato ny Ahoana dia samy tratry ny Manao taona ahoana le se tena Andriamanitra e. Dia aiza ho aiza moa ilay lalana mankao amin'ilay restaurant Honora? Le Mahafinaritra ka. mampiseho Mahafinaritra fa Ok, ok, ok. atao ahoana fa dia izay moa ny zava-misy iainan'ny zanak'olombelona e. Dia ary henoko daholo ny resaka Miarahaba teo Honora. Manao ahoana nareo? Ah, Hoe Menaka dia mpamosavy soava, hiadam-binatra lalandava mpamosavy ao, eh. tratr'andro. Iza? Sa sa mpamosavy na tratra andro? Tratr'andro. Tratra ny antoandro, tratra ny maraina mazava, Tratr'andro, tratra ny aa. masoandro Dia miposaka. aiza ho aiza isika amin'izany hoe tratr'andro na tratr'andro? Maro ny hevitr'io andro io a, Tratra ka hariva. mahatonga ny teny Ka ilay izy anankiray moa hoe teny manandro. malagasy ilay izy. Ee. Tratra hariva dia. Tratra hariva dia mifanena amin'ny mpaka kitay, ohatra. Teny malagasy ilay Sa izy an, maraina. fa raha Tratra ny avadika masoandro teny hariva. frantsay ilay izy attrapé par l'année resahana Serica teto moa ilay izy hoe tsy mety ohatran'ny tsy mety nge izany e, fa hoe bonne année, ny an'zareo moa izany hoe bonne année io an, atao hoe tsy atao adihevitra nefa mahaliana ihany ilay izy an, tsy maintsy resahana ihany ilay izy hoe bonne année, ny fifampirahabana eropeana dia Tsy mitovy amin'ny. Tsara eh, ny an'ny ny ny anglisy happy new year, new year an, eh zany ho tsara taona e, taona, fa itsika tsy nanao an'izay, fa itsika tonga dia niteny hoe tratran'le taona ianao, fa dia izay moa samy manana ny nitondrany azy ny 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 isam-pirenena. ny isam-pirenena, fa ny tratr'andro aloha izany dia olona tratr'andro, tratr'andro. Dia sahala amin'izay e! Tsikaritra omaly hariva fa mbola tomefy olona mandeha mijery an'ilay jiro tetsy Ambohijatovo. Ambohijatovo? Ie, mbola tena tomefy olona indray teo Ambohijatovo amin'ny sivy sasany amin'ny folo alina. Reny mbola misy olona maro be niala avy eo. Inona no ataon'i se amin'ny foloalina koa aloha e? Nisy ihany koa ny tsy fetezana ara-teknika tamin'ny fiara izany tany tany Moramanga tany dia tsy maintsy nandefa pièce, nandefa pièce de rechange avy aty Antananarivo mankany dia maka ery Ambodivoara, ery Ambohimangakely ery amin'ilay Misy Ambodivoara koa ve eny Ambohimangakely? Fihaonan'ny by-pass sy ny lalana avoaka avy any Ambohimangakely, eo ny manakana fiara hitondra an'ilay izy ho any Moramanga sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa. Dia izay no nahatonga ny hoe alim-be aho vao taverina avy any dia eo Ambohijatovo amin'izay zany mahita an'ilay izy hoe oay! Mbola feno olona be dia be milahatra hitsofoka. Satria zany niodina tsy maintsy niodina teo zany miakatra ary ambony dia midina dia be dia be ihany koa ny mivoaka ary misy fitohanam-pifamoivozana ary amin'ny ilany avaratra ery. Mampalahelo an! Tena hoy za tsy anona re zany e? Tsy mampalahelo ve Tsy oay? teny mampalahelo io satria fa alina be loatra. Ka zay Ny indray. zaza no tena mampalahelo fa le zaza aloha nahazo fahafinaretana ihany koa izy nandeha teo e. Nahazo Ny aty fahafinaretana? amin'ny Tsy mampalahelo zany. Nahafinaritra. Nafinaritra le izy mahita an-dry zareo fa mampalahelo le zaza alina loatra. Tsy fantatra hoe nanahoana le fitohizan'ny fiasan'ny taxibe amin'ny alina. Tsy fantatra na mbola tena manao fa lasa misy eny Analakely zao dia mba ento e! Mba ento e! Tsy fantatra hoe Dia nentiny setoka ve? Aa tsy mitondra koa seka. Tsy afaka satria efa tena tsy tsy afaka e. Ny antony dia tsy tsy ao intsony le fahatokisana ny mpiara-belona koa e. Tsy fantatrao e. Mampalahelo nge izany olona anankiray tany Antsiranana avy nanao plongeon sous-marine mitifitra trondro ilay namanay izay an, nihazo ny hiverina hihazo any Antsiranana avy any Ramena ho any Diego izay mirefy eo eo amin'ny 20 kilometatra eo eo angamba izy io na 18 dia nahita mpisipa mandeha tongotra manakana amin'iny lalana iny hoe taraiky izay nentiny fa akory ny hagagany rehefa tonga tany an-trano very ny telephone izy nipetraka teo amin'ny tableau eo mipetraka eo amin'ny tableau amin'ny ankavanana eo. Izany hoe avotanao ilay olona dia iny olona iny ihany no mangalatra an'ilay zavatra ao anaty tomobilinao. Tena sarotra be ilay izy. Ka mahatonga anao hanapa-kevitra hoe aoka aho tsy hamonjy olona intsony fa avelao izy. Mamonjy olona, mamonjy olona fa tsy hitondratondra olona amin'ny andro maizina. Famonjena aloha hita hoe raha hitanao zao ve io aho misy tokony ho vonjena de mety amin'ilay fiaranao de manao ianao fa tsy hoe sanatria nitranga tamin'ny taona indray taona koa sahala amin'izany vao avy nivadika io ilay tômôbila Vadika tsy nanao tonneau be nankaiza fa izy le miakatra amin'ny fiakarana iny de ohatra mitongilana de midaboka. Misy olona maratra. Entina iny olona maratra iny dia feno rà tao amin'ny seza aoriana. Le izy moa zany ny olona somary tambanimbanivohitra hoentina eo eo amin'ny folo kilometatra eo mandrapatonga tany Ankazobe, alohan'ny tonga avy any Ankazobe raha avy any aty Majunga. Jerena kely lesy le resakitsika sy omaly iny ry Bandekama Omaly resaka le antso fanatanjahantena. Eric moa zany efa niteny hoe ny filohan'ny federasiona mihitsy no nangataka tamin'ny filoham-pirenena ny hisian'ny terrain de volley ao amin'ny kianja Kianja Barea be an'i Mahamasina. kianja be Mahamasina Tena io. eo tena eo amin'ilay fitokanana mihitsy izy no niteny a. Dia tena satria moa za tamin'izany nanao ny animation dia fantatro. Dia eo zany no tiana mba ho tsindriana hoe mba asio kianjana volley re tompoko ao Nga Mahamasina. volley irery e? Dia mba asio handball na dia Handball. iray aza. Bastille aloha zao ny fenao dia mba avereno ny handball, avereno Ny ny volley. handball zany an tokony mba hisy anankiray, Fa ny Fara volley. alika matiny. Eh, Fa za ny tena volley tokony mba mangataka misy anankiray manokana mihitsy fanaovana. nefa. Le izy Bandekama faran'izay le izy fa tsy farak'izay a. Farak'izay eh. Fa- Iny izay anitsian'i zoky Rainibozy anah hatrany mihitsy moa iny zavatra iny. Ah, fahazarana fotsiny le izy ange. Fahazarana dia. Mbola manao ihany ialahy izany. Sarotra Sarotra hitsy re tompoko. tenenina foana. Ah, io zany moa le hiran'ny hoy izy ahoana moa fitenin'ny dadanay izay hoe izy rehefa miteny zavatra dia hositeniny hositeniny hositenin'ny dadanay hositenin'ny dadanay hoe hoe Ka lasa miparitaka lesy le hiran'i Nanahary le izy a dia le hiran'i Nanahary manao hoe asio tapimaso hozy izy dia toy ny soavaly izany hoe ny olona lehibe zany na sarotra ahitsy efa nisy tapimaso efa nisy tapimaso Ny ny inona moa ny zavatra saiko teneniko teo ohatr'izany koa Na le ny rehefa fiteny hoe miresaka ozizy le ange Hein? tsy dia tena Ah, tsy ara- fiteny ara- mihitsy izany. Ozizy. Ahoana ozy teniny? Ahoana ozy teniny? Dia Ahoana ohatr'izany hoy le izy hoe a? tonga dia nolambarana. Hoy ny teniny. Na koa hoe tonga dia nambarany dia matetika tsika tonga dia lasa miteny to dia nolazainy ohatran'izao hoe to dia Tonde, tonde, tonga. to dia hozy izy hoe Misaotra bandy akama. Tena mpianatra ialahy. Fa eto Rainibozy efa eken'ny manitsana. mpiara-belona ilay izy ary mitohy eny anie. To dia nataony ilay izy. Eto a, rehefa le manoratra vaovao eto aho zany dia le manoratra amin'ny machine fa mandalo eo Rainibozy fa mitsipona ny diso ao anaty tsipelina nataon-dRainibozy eto anoloana amin'ny Tena machine eto. mampalahelo ange Kanefa izany anie nisy nanome rariny ihany ilay izy hoe rehefa mahateny an'ilay zavatra tiantsika tenenina rangahy ilay izy dia aleo handeha amin'izay e. Ah, manaiky an'izay aho Ahoana moa? fa ho ana onjam-peo ohatran'izao a. Firenena mafy hatoka sy maditra aloha mihitsy Malagasy raha Fa ho ny ana fiteny. onjam-peo sy ao anatin'ny Nefa efa zavatra fampi- ao anatin'ny firenen'ny fampianarana ho an'ny asa kolontsaina fanaovan miteny. gazety dia aleo raha mba mety a. Za aloha zany ao anatin'ilay tsy mahavita a. Fa miezaka ny manao an'ilay izy an, hoe manome ny fomba filazana azy tena izy. Amin'ny fitenenany ohatrany hoe farak'izay. Ka aleo toa izay mihitsy ka. Mba hoe. Mba ialana amin'ilay hoe ianona mihitsy ary ny tena zao Itsika aty amin'ny radio no sokafana fotsiny ilay ridy miteny hoe rehefa tena. Itsika aty amin'ny radio tompon'andraikitra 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 hanitsy an'ilay fiteny e. Ny idirako an, ny idirako dia izao, Raha efa na tato amintsika rivotra tato ara nisy nilaza an'izay taona maromaro izay hoe na mandeha ara ny dokambarotra nataon'ilay banky anankiray ka hoe ho to ny fanirianao dia hoe rehefa azo dia hoe izay dia nisy nikiry moa niteny hoe marketing natao fananiana mihitsy dia za tena miteny antsika za moa izany raha ohatra ka ao anatina lohahevitra anankiray matomatotra za matomatotra tsara ahako izany tady mampime ihany honorat rehefa avy eo tsy mampaninona mba hitapohan-drano an'ilay zavatra matotra resahako fa raha vao ohatra Raha vao ohatra tsika ka miteny an'izay dia mionona amin'izay ilay hoe ah rehefa azon'ny olona sy ny sisa dia any amin'ny lohalik'alika izany ny fitaizana apetraka amintsika mianakavy mihitsy io a! Tsy ny rivotra no resahako satria ny rivotra ara tena mba efa miezaka mihitsy. Ity izao resahana satria lohahevitra niresahana Honorat sy Bandekama teo. Any amina toerana anankiray any amin'ny faritra ity izay tsy ho tononiko ilay tanàna, rehefa manao fanatanjahantena ilay ankizy dia baolina kitra amin'ny tany kisilasila ihany ny fanatanjahantena ataony ary baolina ratsy no lalaoviny eo. Ireo ankizy ireo izany mandrapatonga azy classe de troisième tsy mahalala hoe inona izany atao hoe volley ohatra. Inona izany volley izany? Satria rehefa nanontaniana ilay mpampianatra ao amin'ilay CEG dia ilay bandy ilay mampianatra ity tsy mahay volley dia tsy hitany izay atao izany k'inona moa? Nefany an, ny fivelarantsika taloha, ny faritra rehetra azo atao hoe région amin'izao manao ny discipline rehetra raha mbola misy CEG na lycée. Izany hoe ny mpampianatra nivoaka ohatran'ireo Nora tetsy amin'ny INSEPS sy ny ENEPS dia mahay ny discipline rehetra dia rehefa tonga any am-pianarana any amin'ny fampianarana ataony any dia miezaka manangana an'ilay fotodrafitrasa dia mampianatra an'ilay ankizy. Amin'izao fotoana izao izao tsika champion du monde amin'ny pétanque amin'ny tir de précision. Noho izany atsangano ny toerana misy filalaovana pétanque maro dia ny mbola mafana ilay momba an'ilay pétanque dia misy ny fividianana na sponsor na ny mpikarakara dia milalao ny ankizy satria Ny zavatra hita zao aty France taorianan'ny lalao olympique dia lasa be dia be ny discipline izay tsy nolalaovin'ny ankizy mihitsy, lasa be dia be ny miroboka ary ny azy manomboka licence moa ny azy an! Izany hoe club aloha amin'ny voalohany dia ilay club io izany an ohatran'ny hoe mpikambana ao anatin'io izany manao escrime, manao pétanque, manao judo sy ny sisa dia rehefa avy eo manao licence amin'izay ry zareo fa ny fotodrafitrasa kosa ny azy eo no tokony mampalala-tsaina tsara antsika. Ohatr ahy rehefa mandeha zao aty avy eto Paris mandeha mankany a Melun a dia mahita infrastructure ary Honorat nahita an'izany ary Adamaria le lycée ery fa ny infrastructure hilalaovana fotsiny misy terrain de foot mitovy amin'ny Mahamasina anankiefatra eo amin'ilay toerana nilalaovan'i Mafaneva tamin'izy mbola club tao Créteil. Kianja efatra, dia ankoatran'izay mbola misy kianja kely anaovana foot à sept, mbola misy gymnase anaovana foot en salle. Izay zavatra izay izany ilaina ihany satria araka ilay teniko teo hoe efa mivoaka tao amin'ny sekoly nivoahan-dry Honoraly ity fa ilay bandy ity tsy mahay volley Ka dia tena lasa tsy tsy misento mampianatra amin'ilay izy volley. mihitsy izy nge mety mahatonga an'izany satria mety tsy misento amin'ilay Eo indrindra resaka volley mihitsy izao eo ilay indrindra olona ilay iray misento tao eo amin'ilay indrindra ilay sekoly fa misento manko tena satria na na mijery télé na mijery inona tsy afaka mahita hoe na aiza na aiza ilay ankizy izany raha ohatra ka satria télé ara tsy mandeha ko. Manao ahoana moa ny jiro any aloha amin'izao aloha fa ny aty aloha izany moa jiro moa no resahantsika teo izany fa ny aty Tapaka amin'ny jiro alina mbola dia mirehatra velona rehefa tanteraka. maraina. Ilay izy moa izany izay izany tsy hoe mitsiriritra sy mifampitaha akory fa ny aty izany rehefa mivoaka amin'ny alina dia ohatran'ny any Ambohijatovo daholo ilay Paris iray manontolo ka atao akory moa fa dia mba Ohatran'ny sa ohatran'ny tsy dia tena ohatran'ny tsy dia tena mety aloha izany hoe Tsy dia mba tsy mahalala momba ny fanatanjahantena hafa mihitsy ny ao amin'ny sekoly anankiray afa-tsy afa-tsy kitra ihany. Anjaran'ny anjaran'ilay prof de gym kosa e! Anjaran'ilay prof de gym kosa mba mampiseho e! Ny prof de gym mihitsy e! Dia lomano any amin'ny rano any Anjiro izy satria ilay pratique zany a ilaina an'ilay fotodrafitrasa ary zay ilay resaka volley sy Ny olana handball anie dia teo. izao e. Volley sy handball tany amin'ny 1990 a feno ny gymnase isaky ny misy match. Amin'izao moa letsy ny mpijery mihitsy ange no lasa hoe tsy misento moa hozy ialahy. Za lesy dia misento a ho an'ny sport collectif Antananarivo anareo. Ny olana, amiko aloha an, ny olana be eo Nora mahatonga an'le hoe vitsy ny, ary tena marina izay, be dia be ny mpampianatra mivoaka eo anivonareo amin'ny mpampianatra taranja ara-panatanjahantena aa, fa rehefa le handray an'ilay toerana amin'izay. Dia eo le olana e, eo foana le olana. Tsisy le fotodrafitrasa. Ein, tsisy le fotodrafitrasa. Tena olana amin'ilay izy tsy ny fotodrafitrasa loatra fa ny asa ho an'ireo olona ireo. Zay mahatonga an'ireo ni-grevy teo ange e. Aiza ny asa? Satria hoe tokony manao mandray olona zato ohatra, arivo ohatra, fa tsisy mandray an'izany. Tokony hoe andeha hampianatra eny anivon'ny CEG sy ny lycée nareo. Zay a! Dia lasa lasa hoe ka tsisy andefasana an'ireo any, lasa olana be zany le ho fanomezana anazy, ho fampidirana anazy ho mpiasam-panjakana ao anatin'izay rehetra izay a, dia manery amin'izay raha i raprôvy na i proviseur ao anatin'ilay talehan'ny CEG anankiray ary ananona ary hoe tena Raherika a! Ianao mba nilalao ihany taloha, aleo ianao prof de gym a! Dia ny olana, Raherika ity nefa tsy mahay afa-tsy haindy. Ah, azafady. Ah, ho ataontsika an'izany. Aza, aza atao lahy zany a. Aleo atao azana ka. Dia Mahay izy ka. Mety hivoana rôle ratsy. Mahay natation izy. Ah, ohatra Ah, iny kosa aloha no raha. Iray irika. Mahay aho fa tsy le tena zava-doza be ohatran'ny Fa raha manao raha ohatra zana-drano be. Manantanana am'izay le mpianatra. Ramose Eric a, ahoana kay ny padel? Izy hoa, izy hoa dia olona manam-pahaizana tany Amerika tany, Padel Powell. Io zavatra io a, ohatran'ny tapahan'i Eric manko ilay izy teo ilay hoe ilay toerana nandefasana azy no tsy nisy. Ny fanjakana izany tsy nanana an'le tratra, be dia be ny tratra izany mpampianatra fanatanjahantena izay tsy nahazo affectation mihitsy noho ny anona budgétaire tsy nisy natokana ho an'izany. Dia ireo izay nalefa tany amin'ny toeram-pampianarana koa anefa rehefa tonga tany, raha ny EPS manokana no asiana teny, dia tsy ampy fotodrafitrasa tamin'izany fotoana izany. Hitako ilay fijalian'i Rahonora tao amin'ny Mijaly ka! Mijaly e! Tsy manana piste hihazakazahana dia eraky ny tokotany mihazakazaka. Nasaina manao tour ireo tokotany. Tsisy fanaovana foot, tsisy fanaovana volley, tsisy fanaovana basket ihany nisy tao, nisy volley kay ataoko. Isan'ny zavatra Afaka manao volley raha anankiray ao misy terrain de kosa. basket. Tena mba hein, tohizo anareo Azafady aloha kely dia Bandikam Hein, tohizo, fa tohizo, tohizo. raha mpampianatra anankitelo izahay no eo dia sahirana. Raha manao Eo volley ianao ianao, eo ianao sahirana. Raha manao volley ianao dia voabahanao izany terrain de basket io fa lasa volley ny atao eo. Any ka raha raha ohatra Zany hoe ty misy mahita mpampianatra hevitra. fanatanjahantena Mahita hevitra. Nareo nge raha manao raha toa mahay Mahita mifanaraka hevitra. e. Zany ty mahita hevitra vetivety a. Satria le poste budgétaire Satria le poste budgétaire ny problème ny fanjakana dia zao ny atao, maninona raha ny gendarme no atao prof de gym, de le olona le dokotera no prof de science, de le olona le ben'ny tanàna zany na le adjoint en arrondissement no lasa prof de mathématique ohatra fa former-na le izy, de rehefa tonga ao an-tanàna Tsy zany le mety le gendarme de izy. afaka manam-potoana izy an, mandeha mampianatra ny ankizy mba manao cross, Arahalo rehefa any Ragoty a. dalo izy de Tsy antsoina ny gendarme troisième. no atao Teneniko fa ialahy Ragoty. zareo ampidirina gendarme. Aa Ohatra le satria nisy niteny poste tamiko an'izao zavatra budgétaire izao. poste budgétaire le problème. Hum. Nisy niteny an'izao zavatra izao hoe maître Fram no mampianatra ny ankizy. Koa maninona raha maître Fram ihany koa no mitsabo ny olona ery amin'ny ery amin'ny Any amin'ny fitsaboana hôpitaly? ireo hozy izy Ie, lery. manitra. Maninona raha maître Fram koa no asaina manao pol- polisy ery Nareo aza na maître mandany Fram ihany. asaina manao gendarme. Fa maninona aty amin'ny sehatry ny fampianarana aloha izy hozy izy lery no natao hoe maître Fram. Aza manany ihany reto. Ah, tena any ihany zany fa zavamitra mitombina. Tena Tsy mety zany le izy e. Olona tsy tokony eo amin'ilay toerana nefa dia eo. Zay ange le izy e. Hay ve le olona no manany ihany fa tsy isika e. Hay ve. Azafady Zay le Rainiboza. izy satria lasa mampianatra ireto olona tsy nandalo fiofanana Misy momba ny zavatra teneniko fampianarana any ireto. bandy akama izay foana ary tadidiny foana le teniko. Hoe? Hoe tsy possible mihitsy ny ny olona BEPC no Efa hampanala hoe bac. sfepss oa. Sfepss ny diplôme-nao nefa ny anao mampanao cours hampanala bac. Ataovy sfepss oa. Tsy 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 mety. Nisy nanontany anah hoe fa maninona inona le sfepss de fa maninona no atao hoe sfepss? Sfepss ry lery. Satria izy tsy natao diplôme tamin'izany fa natao certificat. Zany ny zavatra nampianiainanay hoa tamin'ny fotoana. Mety mety avy amin'ny BEPC ankehitriny izany ry havako. Certificat d'études. Premier cycle. Certificat d'études Élémentaire, certificat de sfe eh. CF ange e! Fin d'études. Certificat de fin d'études. Frantsay fa teny malagasy. Zay nge tsy mahay. Ratsiratsiraka nanao an'izany fa zay. Tsy zay nge nanao an'izany. Coucou a, coucou any namana rehetra any Morondava any. Ah, maheno an'i DJ? Bonne année hein, mihaino Ay, DJ zany. mahafinaritra. Coucou daholo ana. Le zavatra saika hoverenako teo no raha mahakasika ny tombon-dahy, tombony, Rainibozy, tombon-dahiny. Tombon-dahiny. Tombon-dahiny ho anay izay nivoaka teo anivon'ny collège, tamin'izany collège izy a, collège Masindahy Joseph, Saint Joseph tao Antsirabe, dia ny fanananay fotodrafitrasa feno. Ary eo a, mampiavaka ny sekoly katolika. Ein, tamin'izay rafitra ara-panatanjahantena izay. Nanana izay terrain de foot, bozaka tsara, ara-dalàna. Nanana izay terrain de basket, nitokana. Nanana izay terrain de volley, nanana izay terrain de terrain-na handball anankiroa mihitsy, ary izay no nahatonga anà tafarotsaka tao anatin'io tontolo ano io. Dia nanana koa izay, mazava ho azy fa rehefa misy ny terrain de foot tamin'ny fotoan'andro, Misy koa izany ny piste ana athlétisme manodidina Bonne anazy. année hono izany ny i tantine Nini a, i Rondro any Morondava any a, Iarahabaina dia Nini toy izany koa i tantine. Mama Del Ah, dia Arahabaina Lalaina. Mama Del a. Lalaina. Ah, Mama Mama Del fa tsy Ireo Mama namana Del. maro samihafa izay any a, i Rapaske any Majunga. Niaraka naka sary Jaintsam tamin'izany fotoana izany dia any izy. Izao ny sary Efa any efa any lery zany fa tsy ary. Zao Ah, tompoko. lasa any Tsy any Morondava intsony fa any Any izy ka. Majunga. Any Morondava izy fa Vao manomboka ny fa taona nantsoina 2025 nantsoina dia- hanafana lanonana any. Za zalahy misy zavatra tsy ho ataoko intsony amin'ity taona ity. Ah, Aza manao Tsy teneniko. Ah, tsy tenenina. Aza manao intsony ka. Zavatra tsy ho ataoko intsony. Aza manao intsony fa Efa nanenenana nataoko, no ah. vita ary nanenenana. Marina aloha zany tenin'i Leonora zany e. Ny zavatra vita raha moa efa za tsy manenina amin'ny zavatra vita e. Ah, ny Fa efa vita tsy zavatra vita efa nanenenana. Fa miteny fotsiny hoe aleo tsy atao intsony. Ah, koa fa tsy ataoko intsony. Nefa Aza zany atao le intsony izy. naveriberiko ombieny ombieny tamin'ny faran'ny taona sy tamin'ny omaly a, dia manambara hoe za tompoko a mamela heloka fa mba avelao koa ny heloko raha misy zavatra nataoko a tsy tsy nirivenareo. Zay ny Je pardonne mais je Raha heloka ny n'oublie eritreretanareo Je azy. n'oublie jamais. Zay, zay no diraisantsika rehetra zay hoe Ah, manao manao azafady a azy. Rehefa fa tsy mamela manadino rangahy dia fotsiny hoe ah, Ah, fa tsy mitovy kosa zany rangahy. Raha raha tafintohana etsy amin'ny riva varavaravara ve za de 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 hoe Mbola alahelo. mety tafintohana Tsy foana. malahelo ka fa mahatadidy aho hoe teo aho le tafintohana de tsy ataoko mihitsy le izy fa zay fotsiny. Zara zany le- Eric Zay le hoe lalana Efa mandratra, hatramin'izay. lalana mandratra. Ka tsy eh hiran-dRakoa raha ao anaty ao hitanao izy efa aoriana tsika zay lahy ao anoloana de izy ao aoriana de izy zany efa efa kafokafoka kely izy ohatra milentika any ambany zay izy de mandeha am'izay le hira de mihira mafy be am'izay izy ny lalana mandratra tsy hiverenako nefa nefa avy eo any izy de misotro Ohatran'ny feon'ny Raintsely izy ny feon'ny lahy. Ah, feon'ny mamianatra feon'ny Razafina fa tsy haiko le izy Fa le nahatonga ana- zay- zay zay fanapahan-kevitra Na isan'ny noraisiko zay a efa tany amin'ny volana août tany efa nanomboka nandraisako fepetra hoe aleo tony zavatra tony tsy De na zany ty anankiray ty no ezahako ialany e. Efa vita. Reo teny Efa natao. maloto fambarako. Indray indray Nefa nino mana- ma- manambara ny fahatsoram-poko tsy Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Eh, miarahaba an'le mbola tsy teo omaly moa zany hoe tratry ny Miarahaba taona. Zoky a, entiko anao ka. Eh, Eh, ho de an'ny rarina zany fahasoavana. tsara foana ny rivotra iainantsika de ohatr'izay koa ny rivotra ny firenena de mba ho tratry ny manaraka indray sy ny tsingeritsingerina hatrany hatrany zay angamba ny firaretsoa Eny. Misaotra anao e. Ie. Ah, ny raharaha manga moa zany a voalohany indrindra le resaka fitsarana ty ohatran'ny manahirahirana ihany eto amintsika. Misy an'le raha tadidinareo tena mahamasina teny a misy lozana tobile sy moto anankiray. Raha misy mahatadidy. Ah, avec prémé- préméditation iny zavatra iny. Prémédité. Eh, mbola plus koa consommation d'alcool sy ny tariny. Fa ino ny zava-niatra ohatran'ny sursis le zoky a, raha tsy diso a. Ohatray. Raha ny fiovana aloha ialako tsiny fa mety diso a. Fa ny fantatray aloha tamin'izany fotoana de hoe sursis le zoky a, de avy eo izy disparu dans la nature. Dia ohatran'ny midoboka any Antsefaly le tsinika eo. Izy iza tsara le izy avereny le Le izy. nitaritarika olona tamin'ny Ay, doboka any eh. Antsefaly iny le aza. Le bandy nitaritarika tamin'iny. Eh. Le taxi be sa le le tetsy amin'ny vavahadin'ny Le teo RTP? Mahamasina. Samy teo Ah, Mahamasina le io. taxi be ka. Eh. Le Taxi be ka, le nitaritarika iny e. Le Le azo quatre sary quatre. iny e. Tô lasa any amin'ny- lasa any Antsefaly iny ka. Ah, Ohatran'izay any zoky zay marina. Le le Sursis taxi terre, be a, midoboka. Ao, Eh, fa le doboka. 4x4 sursis. Ah. Aa. Quatre nanino? Ie. Le quatre quatre le je suis ça iny e. Ie. Aa. Ie. De zay zany tiako tenenina amle mpiandraikitra ny fitsarana antsika hoe enareo ve jamba sa tsy mahita ve sa mody tsy mahita fa cas similaire nanao an'ireny de misy atao hoe jurisprudence de tonga de tonga de hoe afaka atao comparaison le izy fa bon anareo moa zany Eny, mankasitraka anao. Mankasitraka tompoko. Ah, lozam-piarakodia tetsy Mahamasina tetsy izay. Misy anankitelo mihitsy ange ilay izy e. Efa tany amin'ny taona 2023 izany zavatra izany an. Moto an, fa ohatran'ny hoe sakanan'ilay moto izany ilay quatre quatre tamin'izay fotoana izay an. Fantatro moa ilay Ilay fananjana tery aloha tery Fantatro ilay ilay olona. Ie, fa ohatran'izay Dia no nidomina marina. quatre quatre ilay moto. Ein, tombony. Allo miarahaba. Arahaba Salama tompoko. tompoko. Eo tratry ny taona daholo eo. Samy Tahin'Andriamanitra rangahy. Ia. Inona moa sa iteneniko? Za angaha mijery an'ilay fako ery a Aiza misy rond faty? point Ankazomanga. Ah, tsy Ankazomanga fa ilay avy aty amin'ny loatra francophonie mankany Ankazomanga. Eo rangahy tena tsy haiko hoe ohatran'ny misy orinasa zany manarinary fako eo ve sa hoe ahoana, vakina Aiza ho aiza tsara? fitaratra, potika éponge. Aiza ho aiza tsara? Eo amin'ilay rond point eo mihitsiny. Indray ilay ohatran'ny andeha ho any amin'ny rond point an'Ankazomanga dia indray andeha ho any amin'ny 67? Madinox. 67. Eo amin'ilay rond point eo. Ah, eo tsy misy ilay. Ie, marina izany. Eo amin'ilay rond point ngeda be io. Be mihitsy ilay fako dia tsy haiko hoe ahoana na inona. Hum, Aiza ilay ho aiza tompon'andraikitra mihitsy no tsy haiko hoe ahoana izany momba an'io fako io. Dia misy adala Rofiny mankeo alohan'ilay rond point daholo ilay fako. Dia gaga hoe tena tsisy mijery ve re nefa efa firy andro no teo a? Hum. Tsy haiko hoe ahoana izany mba hanana ny tompon'andraikitra tena manimba ta manimba endriky tanàna mihitsy ilay izy. Nefa mba miezaka ny hitako be ny fivoaran'iny faritra iny iny. Eny hoa, tena hitako mihitsy ny tena tsy haiko hoe ilay tompon'andraikitra mihitsy no Mila tsy manao ny asany ve sa hoe ahoana. Mila mahasahy manala zavatra ohatran'izay satria hoe tsy ady amin'ny adala fa Io moa zavatra io hita efa noresahana tokoa e. Raha antsika eo e. Tsika rehetra. Tenin'Andriamanitra e. Nisy nanao antso teto hoe ery akaikin'ny EPP Volosarika. Volosarika rehefa azo. Volosarika eh. Eo akaikin'ny EPP Volosarika misy adala manangona fako be dia be. Iny adala iny ihany le ty, iny adala iny. Volosarika. RDJ, RDJ, RDJ. Allo, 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 allo. Fandehany. Allo Dona, allo Dona. RDJ, Salama, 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 salama alaikum. Waalaikum salam. Ah, ah, mbola mamerina ny fampiarahabana tratry ny taona ho an'ny mpihaino an, sy ho an'ny vahoaka malagasy an, mba ho taona zina ho antsika ity 2025 ity. Tanteraka. Ho an'ny katolika moa izany dia hoe jobily faha-125 faha-2025 taona nahaterahan'ilay Mesia. Mba ho fiadanana sy fanantenana ny ho an'ny mpino sy ny ho an'ny tsy mpino. Tratran'izay daholo izany ny ho an'ny vahoaka. Faharoa manaraka an'izay, nisy afa-tsy ny arsevekan'i Toamasina omaly, Kardinaly Désiré. Kardinaly. Ahafahan'ny tsirairay mandini-tena ny hafatra nomen'ny arseveka omaly iny. Kardinaly. Indrindra ho an'ny mpitondra fanjakana. Ny mpitondra fanjakana no ray aman-drenintsika eto, mitantana sy mandrindra ny zavatra rehetra rehetra. Ka iny hafatra mafonja be nataon'i Kardinaly iny tokony hodinihana handraisana zavatra tsara ho an'ny fampandrosoana an'i Madagasikara. Eny tompoko. Dia izay zavatra izay izany mba ho sosony tsara no atrehantsika amin'ity 2025 ity na dia mafy ary ny Ody fiainana. Radona. Dia faharoa manarak'izay an, mba avoay amin'izay ilay lisitry ny coach Barea fa aza atao ohatran'ny hoe hiandry governemanta mijoro ary mbola vetivetika noho ny famoahana Angaha tsy coach misy anankiray. io manko saika anontaniako ambadika tokoa e. Andraso fa validiko kely avy eo. Dia farany moa izany an, asivo troisième mi-temps ao Mahamasina rangahy rahariva raha mety. Zao zao ny ilainako. Ao amin'ny Honorable ny rendez-vous a. Aza miteny an'izany Ao lah amin'ny raha. Honorable ny rendez-vous rahariva raha mety e. Zay Ô Radona, mihitsy. aza miteny an'izany lah fa lery tsy afaka mi-vocal dia zao hono ny atao le izy. Zao zao ny ilaina. Ah ah, raha alina le Tsy izy ka. afaka izy fa mody alavitra be kosa izy. Tena Ay, zay. ay. Fianakaviana dadatoa Aterin'i Train Radona izy ko. Ô Radona, aterinao zany mba andeha kamo. Manina moa saika ho teneniko manaraka teo mahakasika an'ilay resaka. Le mpanazatra teo ve iza no mifidy? Federation. Misy nametraka ny firotsahany faniriana izy an, na nataontsika hoe nametraka ny CV-ny izy. Ny eo amin'ilay toeran'ny mpanazatra dia misy ny fikirakirana ny mombamomba an'ireo mpanazatra rehetra rehetra ireo dia mandeha ny fifantenana maro samihafa dia hoe Iza no mifantina? Ny ao anivon'ny federasiona nefa misy comité teknika ny direction teknika ao anatin'izay. Ie. Aa, tohizo kely ihany azafady rangaba ny akama. Tohizo kely ihany resaka fitsarana teo. Io zany efa fantatratsika hoe inona ny inona moa ny lacune, lacune amin'ny teny gasy miala tsiny raha diso tsy haiko le izy an, lacune ny fitsarana eto amintsika dia ny Tsy ampy ny banga. corruption. Ao. Io zany hoe ze mahay olona sy ze manam-bola ihany an no zay. Za tsy te hanonona anaran'olona hoy izy le hira zay fa sao de za ndray no diso amzany eo. De ajanoko eo iny ray iny. Manaraka ny fandoavam-bola ho an'o ho ana mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina. Raha tsy diso aho nisy lalàna zay vao nodinidinihana tany fa tsy haiko hoe fa mbola mbola tsy hitako le le izy hatramin'izao hoe ho ampiakarina 22 isan-jato indray ny vola alaina amin'ny mpiasa tsy miankina. Dia hoy izy hoe averiko indray le teniko tamin'ny 31 décembre iny hoe tsy maninona na alainareo araka ny 43 pour cent ny karamanay an satria nareo mandika mitovy amin'le olona ary Fa mba ataovy mitovy amin'ilay fiainan'olona ary koa ny fiainanay eto. Satria izao ny antony, ny olona ary rehefa retraité an, mandray vola be, na miankina izy na tsy miankina, na fanjakana izy na tsy fanjakana. Ny eto amintsika isaky ny, raha tsy diso aho an, isaky ny telo volana ny mpiasa privé retraité vao mandray pension. Contrairement ny mpiasam-panjakana izay isam-bolana mandray pension. Or que ny mpiasa privé no nandoa IRSA be indrindra nandritra an'izay fotoana niasany. Fa nahoana? Dia lany ve le lalàna 22 pour cent sa tsy lany? Za manko mbola tsy nahita fa raha misy manam-baovao dia mba ampitapitao amin'ity voalohan'ny taona ity. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka tompoko. Izy ity. Ohatra mbola tsy lany. Eh, za variana nijery zareo mbola ohatra mbola tsy lany. Mianto-bilona. Misy comité technique i Honorat manao ny Fikirakarana ireny antontan-taratasy ireny dia mazava ho azy fa eo ambany fitarihan'ny Tale Teknika Nasionaly. Miarahaba antsika rehetra dia manonona ny fiadanan'ny Tompo aminareo tsirairay avy aloha e. Arahabaina nahatratra an'ity taona 2025 ity dia ny firarian-tsoa mba tena hoe ho ankasitrahan'Andriamanitra izay rehetra tsara manandrify tsara ho antsika e. Feno fifaliana ny fo na dia ny anay moa Tao anatin'ny fahoriana tanteraka mihitsy ny ilay faran'ny taona sy ny taom-baovao. Dia tsy dia nanana loatra fotoana mba nahafahana naneho an'izany. Naniry ihany androany ny hiakatra tany amin'ny studio fa saingy noho ny antony fakana aina noho ny tsy fahasalamana izay nihatra tamin'ny tena dia tsy dia afaka loatra. Fa tsy hiaraka taminareo. Rahampitso koa mbola andro. Ho avy ny fotoana dia tsy maintsy hihaona isika fa ny Romana toko faharoa ambin'ny folo ny andininy faharoa dia hoe Miovà amin'ny fanavaozana ny saina. Hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay sady tsara no ankasitrahana sady marina. Mila miova isika amin'ny toe-tsaina, mila miova mihitsy amin'ny fomba fisainana, amin'ny ankapobeam-piainana fa rehefa tsy miova isika dia n'inon'inona ho atao eto tsy ho tafavoaka isika. Pasitera. Aleo mba manova toe-tsaina. Eny tompoko, Laurent. Le voasarika makany amin'le ratsy ange le le olona miezaka manao tsara de ohatran'ny hoe Eo tsy mahita ange vokany izy. Honorat e! Io Honorat efa teneniko foana io a, mila miasa mafy ny mpitondra fivavahana, tsy tokony hifanenjika sy hifanaratsy, tsy tokony hifanala baraka sy hifanoso-potaka fa samia miasa amin'izay nanendren'Andriamanitra anao sy nametrahana anao a, dia ataovy tsara ny asanao. Ohatranareo ao anatin'ny onjam-peo izao, radio na studio, ny RDJ ohatra, dia miasa mafy nareo ao izao, Fa za miteny aminareo fa io rivotra io ange io no be mpihaino indrindra amin'ny radio rehetra rehetra e! Ary zany zavatra zany heveriko fa misy zavatra tafita anatin'ny olona any dia angatahantsika Andriamanitra mba hiasa mafy ka dia mirary soa e! Samia tian'Andriamanitra ry havako. Tsy rehetra Pasteur, samia tahian'Andriamanitra. Dia izay ilay izy Honorat, dia rehefa avy eo an, Iza moa izao ny tale teknika nasionaly? Rado Rasoanaivo, Rado Rasoanaivo an, dia misy commission miaraka aminy mikirakira an'io an, dia mihaino io rehefa avy eo an, ireo ilay fantatra hoe lisitra farany no antsoina amin'izay an, hanaovana ny Ohatran'ny efa fanadihadiana. neniko niteny ianao omaly hoe efa dimy sisa. Efa tsy dimy intsony, efa misy anarana mandehandeha tany. Allo, tompoko. Miarahaba tompoko, salama e. Vonoina le radio a. Tratran'ny taona daholo tsika an. Samy tratran'ny Ia. Inona mampitomany anao amin'izany e? Eny ity 72 taona i Alpha Blondy. Ambany kely Tintin azafady e. Tintin. Tintin Tintin fa ambany kely Tintin tsy henoheno mihitsy. Tsy henoheno. Mba miantsoa ny Tintin azafady e. Ka tsisy pile lany pile koa ny radio an'ireny e. Dia tsy miheno izy. Izany lazain'i lahy fa lany pile radio. Tintin ko. Ianona hono e groupe Daniel hono mihira an'ilay hira teo e. Tsiky tsiky lalandava. Ie misaotra an'le nanome an'le sopapa an'le izy fa za zany tsy mahafantatra an'le. Henoko foana izay hira izay fa tsy I azoko Rija atao. Totory koa moa zany Ny tsy anankiray mihaino tena e. souvenir anay sonora tamin'izay natory tany anaty tomobile amin'ny andro mangatsiaka be mihitsy dia le hoe Endrikendrika ve? Mangatsiaka be tsika amin'izany. Mangatsiaka be tamin'iny. Mangina mangina ô, maninona moa le izy iny? Hum, zay mihitsy le hira ka. Fa Ty a! Fanontaniana anankiray tsy voa, tsy mbola voapetraka fa tadidy hoe ry le 53 olona 54 olona ny niaingàna. Nikasa hitondra ny filoham-pirenena ve avy eto Madagasikara daholo sa misy avy any ivelany? Vahiny daholo ny ankamaroany. Rivotra ve rivotra? Ie. Maheno maheno eh, salama tratry ny taona daholo zalahy. Tsara e. Salama. Dia Ranesy TT Ambohipo. Le hira tadiavin'ny mpanjakama tsiky tsiky lalandava ny miaraka amin'i Jeso zay manahirana jiaby ento aminy eto zay le izy mpanjakama fa Zay mihitsy le izy. Groupe Daniel le mihira anazy. Daniel. Zay falifaly arô Jeso zay miaraka aminao adoladolanay ny lohanay. Nilazany Zany koa zalahy. Ohatr'izao zay rehefa mandihy, ohatr'izao rehefa eraky ny coin coin Analakely jiaby iny mandihy eny, misy bandy lava mahia be zay, mandihy ery zay de bandy reny. Fa henjana koa ny firafitry ilay fivarotana teo Analakely nandritra ny fety iny Zay a, hoa, alohan'ny fety iny a, zay tsy zany tsy maintsy voaresaka tsy tsika tamin'ny maintsy lakamisy tany moa izy io. an-trano naka zatra tamin'ny sivy sasany. Hein? Salama daholo e! Salama e! Ahoana nareo? Tratry ny taona daholo e! Tratry ny avy e! Andriamanitra e! Andriamanitra. Tratry ny taona Honorable, tratry ny taona Eric, tratry ny taona ny Tratry ny mpiasan'ny taona e! RG rehetra rehetra. Io bandy akama dia io Rainibozy. Ô ry bandy akama a! Ahoana zoky? Tratry ny taona e! Arahaba tratry ny taona rangahy samy ho tahin'Andriamanitra. Miala tsiny fa tsy afaka tamin'ny premier fa tena hainao ihany ny toe-pahasalamana e! Mirary soa Mirary hatrany e! fahasalamana ho Rahampitso anao koa e! andro e! Rahampitso koa mbola andro e! Indray e! Mazotoa ry Eric, mazotoa daholo ny mpiasan'ny RG dia Mazotoa e! Io. ary. Io. Ok ary. Raha soa rangahy. Kateriko. Io. Zany ka zanak'Andriamanitra. Nga ianao tsy hira e! Hay. Papa Laura. Papa Laurent. Papa Laurent. Mety soa ianao e! Laurent Rakotofiringa. Ia. Araka ny voalazan'i Bandy Akama teto hoe avy any ivelany daholo ny Saika avy any ankamaroany. ivelany daholo ny ankamaroany ary efa misy anarana nihodinkodina moa tamin'iny alohan'ny faramparan'ny taona iny hoe ity no izy farany fa miandry ny fanapahan-kevitra satria tsy tompon'andraikitra iray no manapa-kevitra amin'io, ity ny anarana efa natolotry ny loharanom-baovao io fa tsy hoe izay no tena marina, loharanom-baovao ity ny anarana efa natolotra dia ny tompon'andraikitra izany mbola mijery an'izay, ny tompon'andraikitra ilay atao hoe tompon'andraikitra dia eo ny mpanohana ofisialy, eo ny fanjakana malagasy izay tompon'antoka be indrindra amin'ny fandoavana ny karaman'izay ho mpanazatra eo. Hay moa izy ireny ny karama? Ah, fitiavana lehibe indrindra. Fitiavana lehibe indrindra. Ny ny hono aho e, fanontaniana mipetraka fa tsy mahay aho e. A, fa maninona kay ny biby a, rehefa miloko fotsifotsy be izy a, dia atao hoe albinos foana. Ary ny olona? Ah, ny biby no teneniko aloha ka. Raha vao ohatra ny hoe, jereo, any izao misy an'ilay any Australie misy an'ilay tarentule le fotsy be ireny izy, dia tarentule albinos. Albinos. Dia misy any Afrique du Sud misy lion fotsy be, dia hoe lion albinos. Dia ao amin'ny croc farm misy croco- crovoay tena fotsy be. Eto amintsika? Dia, ein, dia hoe crocodile rara hono io a, crocodile albinos ny anarany. Fa ma- zay mihitsy ve zany? Mety Ia, misy tigre te koa. mampivady resaka hoy izy le zanako tamin'ny première, ô ry dada, fa aiza misy gisa mainty e? Dia rehefa gisa zany dia dia albinos daholo. Ka gisa fotsy daholo ny ankamaroany. Gisa aloha zany eo amin'ny volondavenona sy fotsy eo daholo ny ankamaroany fa tokana aina ny Fa le izy kely. aloha zany le biby a, misy zao bibilava fotsy be tena ohatran'ny taratasy. Albinos ireny. Bibilava fotsy. Fa maromaro miresaka biby Eric a. Maromaro ny alika, chien loup moa ilay filazana ireny. Ilay an, ilay makamaka endrika any anatin'ny tany mangatsiaka no ahitana an'ireny alika ireny amin'izao fotoana izao an. Efa hitako entin'ny olona eto an-drenivohitra. Tsy loup ireny ka. Husky ny anaran'ireny. Husky? Hus. Husky izy ohatra marangidrangitra maso izy. Husky. Ohatra manao an'izao ny masony. Fa le rambony mihitsy no tiako be le fitsapiko le ra le be volo be le fitsapiko le. Fa ny chien loup ngeda be mitovy haavo amintsika ny haavony koa ahoana tsy ompiana an'ireny? Ny loup, ny ambodia. Fa ty le alika Ahoana ny andeha ompiana an'ireny? Husky. Manontany tena ihany hoe zakanareo ve ny toetr'andro eto? Ah efa fa adapté reny. Ay Salama tompoko. Allô. Eny tompoko. Allô. Eny tompoko. Allô. Eny tompoko. Miarahaba e. Allô. Eny tompoko. Efa maheno anao zay tonga dia mitenena. Ay ay misaotra betsaka tompoko miasa tratry ny taona daholo tsika amin'ny Samy RDJ ao. tratry ny ho avy e. Mba dia mirary soa e. Saika mba ny resahako fotsiny resaka an'ilay fanatanjahantena e. Amle nareo miteny daholo eto hoe ahoana ny infrastructure fa mba mba io rangaha asiana antso eto ihany hoe rahoviana ihany ity eo Mahamasina ity mba sokafana ho an'ny taranja hafa. Zay zao lisa ny antso Dia atao eto. eo amin'ny terrain de basket sy ilay any ry ivelany eo. Fa ohatran'ny taranja volley zao dia sahirana mihitsy amin'ny resaka taranja fa dia tsy maintsy any Itaosy. Fa Sainte Famille ohatran'ny hoe hisokafana ohatran'ny mbola tsy tsy hay. Dia any Itaosy any ny terrain. Misy zavatra ho hamafisiko Dia rehefa nefa voa nefa izay ny volet club izay. mibetsaka dia ho sahirana zany saison ny première division fa misy anaky folo amin'ity an, ny Volet io. deuxième division fa misy 16 ankoatra ny vehivavy sy ny Ankizy. sy ny cadet sy ny minime sy ny anona tena feno e, ny arbitre tsy maharaka. Dia ohatrohatr'izay ilay problème amin'ilay eto inona fa samy ilay taranja zany mahafinaritra na ny ohatran'ny basket koa e! Firy koa ny club club ana basket misokatra amin'izao? Fa io dia ezahana foana e! Tsy tombo lakolosy isan'andro eto aminareo eto fa aminay ok ry zalahy, sur e! Ok. Tonga dia tohizako, tonga dia tohizako satria manjary lasa passé ilay izy raha avy eo raha vao mijanona ela. Za tena miantso mihitsy ho an'ny taranja volley. Tsy dia miasa matetika ny gymnase Mahamasina, tsy dia miasa matetika ny gymnase Ankorondrano izay nomena anarana hoe Ankoay. Ambameur angaha inona tsy haiko hoe inona ny olan'ny fifanarahana tsy afahan'ny volley na ligue na fédération mampiasa an'ireo kianja mitafo ireo fa lasa mandeha eny amin'ny kianja hoa tsika. Nanana olana ohatr'izany koa ange ny basket e. Eny hoa. Ny basket ange ka misy any Analamahitsy, eny Ambohimanarina, eo inona le eo amin'le fiangonana Ny miditra ligue iny zao le any mampiasa an'iny. Ambohimanarina anankiray. Eeh, ligue. Section sy ny Section ligue sy ka. ny ligue. Fa tsy afaka mampiasa, lasa lasa any Ka amin'ny zay toerana le zay le tiako any tena Las tenenina Pedro, Eric io. Any Any Père Pedro. Pedro. Any ange ny mandeha ny match ny section e. Eny zay le mahatonga anah manontany hoe inona zany le olana tsy afahan'ny section sy ny ligue mampiasa an'le izy, ny federation mampiasa an'le izy. Mety ny hofany le izy. Resaka hofany ve dia tokony mba mijery an'izay ny eo anivon'ny ministera kosa e, ny tafita Tena mba e. jereo kosa le izy monsieur le Jereo le président izy a. fa lasa lasa sanatria ny vava hoe alain-drony ve zany, marina mihitsy ny tenin'le zoky teo mahakasika ny Any kianjan'i Mahamasina. Any Ambohimanarina any anaty tanàna any misy terrain tsy fantatra terrain izy io any mandeha match section Fa za tena Tsara miteny ray. aminareo a, fa na io baolina kitra io ara ange e, hijaly ihany amin'ny resaka kianja raha ohatra ka misy kianja iraisam-pirenena tsy maintsy ho ampiasaina, tsy manana afa-tsy Mahamasina ange tsika e, zay nanomezana soso-kevitra hoe inona ny olantsika raha amboarina ny any Vontovorona ho an'ny baolina kitra, averina amin'ny maha kianja iraisam-pirenena anazy. Eny tompoko. Manao ahoana? Salama tompoko ô. Salama e. Salama tompoko. Miarahaba anareo amin'ny rivotra a. Arahaba tompoko. Dia arahaba aina tratry ny taona daholo. Tratry ny Arahaba taona. aina tratry ny taona 2025 daholo tsika Samy ho Malagasy rehetra e. tahin'Andriamanitra tompoko. Misaotra e. Dia mirary soa ho an'ny vahoaka Malagasy rehetra. Misaotra e. Dia indrindra ny tsy salama. Misaotra e. Mirary soa satria tsy fahasalamana io zao tena zavatra manahirana eo amin'ny fiainana. Misaotra e. Na manambola ianao na manankarena ianao na tsy manana ianao na manahoana manahoana ianao dia rehefa tsy salama izay tena maty daholo ny programa rehetra rehetra. Misaotra e. Dia ohatran'ny mba mahatsiaro tena ilay ramatoa omaly le tsy salama le marary raha iny aho. Eny tompoko. Mba na misy numéro ahoa misy numéro ny aminareo dia mba mahavonona tokoa dia mba afaka miresaka aminazy satria misy misy soratra masina milaza hoe Efa nahazo maimaim-poana nareo izy Dia mba manome manomeza maimaim-poana. ihany koa. Zavatra nisy teo aminay ilay zavatra niainan'ilay ramatoa amin'izao fotoana io. Raha mba mety izy an, raha mba manana izao Vao radio zao dia mba asaivo miantso an'ity numéro-ko ity fa misy zavatra mety mahasoa azy azoko ambara aminazy. Zay fa dia mirary soa tompoko ô! Ya, Soa anareo sitraka rehetra ao tompoko. amin'ny Ma, iza moa izy iny? Mama Lalao moa? Mama Lalao iny. Mama Lalao. Eh, Mama Lalao a! Raiso ity numéro ity. Aiza teo? Zay le Misy izy. biby maromaro no mety tsy ho hita intsony alohan'ny 2050. Ny ours polaire 25 000 sisa ny isany. Rhinocéros eo amin'ny 18 000 eo sisa ny isany. Fa ny guépard na le saka be ireny 7 000 sisa ny isany. Eran'izao tontolo izao io a! Ny Lémurien na ny Maki de Madagascar izay 2000 sisa ny isany, 2000. Ny Gorille izay vitsy dia vitsy satria 604 sisa ny isany. Aa 605 ka, za ny Efa lasa ve anakiray. indray? Raha vao tsy mitandrina dia dia ho lany tamingana izy amin'ny alohan'ny taona 2050. Izany hoe tsy ho ela anie izany e! Tsy ho ela. Fa ny tena mahatalanjona anah tao anatin'ilay izy hoe tafiditra tao anatin'ny le mur katana ny Maki de Madagascar. Tafiditra ao anatiny. Ary ny ahy izany ny ahiako a, dia ny hampalahelo anah dia izao, tsika tsy manana intsony fa ny anglisy sy ny ny Thaïlande no manana. Dia lasa Maki de Thaïlande izany izy rehefa avy eo. Dia mampieritreritra ilay zavatra fa Zao ny dia zavatra izay saika ho teneniko a, alefaso lesy. mahakasika ny na biby na inona, mijery an'ireto ilay fandorandorantsika, tsy fantatra hoe tsy mety tsy maheno antsika ireny olona tompon'antoka amina fandorandoran'ala ireny fa ireto a, ze mahafantatra sy akaiky an'ireny a, aoka hifanentana hoe tena ajanony io fandorandoran'ala io, ajanony, ampy zay! Tena be zay efa may antsika zay ry zalahy, tena. Izy ange tena mahavariana anie dia izao e, araka ilay tenin'i Goth iny hoe amin'ny herintaona ohatr'izao indray tsika dia hiteny indray. Ka tsika miteny foana e, dia izay olona mahafantatra an'ilay i Rasamba tripartite no mitantana ny kianja be Mahamasina, ny commune dia ny présidence dia ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena izay miara-dalana amin'ny Tafita. Zay no mitantana an'io kianjabe an'i Mahamasina io. Mazava ho azy zany fa zay le izy. Le taloha zay tenenin'i Rasamba izay, tenenin'i Samba izay hoe iza no mitantana An'ny an'i CUA ny Mahamasina. Mahamasina taloha. Na ny CUA irery no nitondra azy fa rehefa lasa ngeda be loatra le fotodrafitrasa dia tsy amena olona tokana, tsy amena vondrona tokana intsony fa natao vondrona maromaro le. Natao vondrona maromaro no mitantana an'i Mahamasina. Dia iangaviana ireo tompon'andraikitra ireo izany an, dia efa misy moa ilay orinasa manokana mihitsy ilay hoe KBA, Kianjan'i Barea, amin'izao fotoana izao an, amin'izay fitantanana azy izay. Dia izay ilay hoe tokony eo amin'izay dia tokony hisokatra amin'izay ilay izy hoe alao sady sady ho fidiram-bola ho an'ilay kianja e! Zay koa nge ny olana lehibe anankiray e, vola be nge no mikolokolo sy mikajy an'io e, de alao ho an'ny fanatanjahantena, za tena manamafy foana, aleo ho an'ny fanatanjahantena Tratry ny taona ny daholo e. arahaba tratry ny taona Larissa, Ilay ny izy misy kianja. ohatr'izao anie e, azon'ny bandy akama, misy ny fotodrafitrasa ohatrany ohatra ny any an-dafy izao a, azo anaovana zavatra hafa izy Misy fa faritra azo anaovana zavatra hafa. aa ny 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 stade de France sy ny any eo amin'ny terrain mihitsy ny anaovan'ny zareo an'le spectacle be ireny fa ahoana moa izany ny fomba fiarovana an'ilay kianja efa manana an'ilay Manana an'le système izy. le zavatra anaovana anazy izy ohatran'ny ohatran'ireny le le hoe rakofany zareo le izy asiany asiany estrade be le izy Misy miantso angaha izy teo? Sa honoral izy teo? Ah, alefa. Sady mandray anjara e, alefa Eny velona. e, eh, le resaka fampiasana an'le fotodrafitrasa efa nitsangana. Be dia be le zavatra atsangantsika, tsika mahafantatra an'izany eo Mahamasina, ny kianjana basket eo atsimo Mahamasina, Palais des sports, tokotany Palais des sports, ny kianja annexe Mahamasina. Misy contrat natao angamba le izy dia rehefa avy eo momba an'i Mahamasina misy hoe sinoa tao na ny Palais des sports dia ny tafita nitantana ny Palais des sports dia nisy Hofany mipetraka ilay izy izay tsy tafatombina mihitsy ny resaka hofany satria tsy vitan'ny olona mihitsy ilay izy dia lasa bobongolo ilay toerana rehetra. Firy ilay kianja atsangantsika any amin'ny faritra rehetra any amin'izao any aorian'ny Tanantanamanga fotsiny satria apetraka ilay contrat eo amin'ilay tanàna fa tsy tafa ilay tanàna ao amin'ilay izy. Noho izany izay izay Tokony resaka izay hitadiavan'ny aloha. fanjakana Resaka fomba anankiray hafa mihitsy aloha ilay izy satria mampalahelo ange izany hoe lasa mandeha manao basikety any Antsara, Tsara inona izy teo ry Ramandry? Tsara ray any Ambohimanarina ange ity no mandeha ny section manao manao match e. Hain'laisany hoe aiza ve izao ny CBT amin'izao amin'ny boule? Aiza ny CBT? Ao ambadik'ilay tôle le eo. Ambadiky le tôle le ao ambadiky ny 114 eo ambadiky eo. Ao ao ry zareo no milalao. Efa Izany nizarazara hoe le be le CPT, rony. le CPT teny Mahamasina io a. Aiza ny Teny 114 Mahamasina. zany le ty? Atsy Tsaralalàna. Anatina tôle ao ry lerony aloha amin'izao. Izany hoe raha ny tokony ho izy koa tsinona ny olana amin'ny resaka hoe privé sy tsy privé sy ny sisa. Dia miverina kely mankany amin'ilay doro tanety niresahan-dRaha Eric teo e. Ny tena danger be nge ry Bandekama a! Tsy afaka hoe andeha hiteny Bandekama eto amin'ny rivotra dia miheno rivotra ilay bandy mpandoro tanety e! Tsy miheno rivotra ry lerony ka! Tsy maheno Fa an'izany. zao ny zavatra tenenintsika, zao ny zavatra tenenintsika, avereno ny service civique, zao ny zavatra angatahako, za tena efa nangataka an'ity foana ohatran'ilay hoe gendarme asaina manao prof de gym teo, omeo rangahy ny état-n'ny mpiasam-panjakana amin'izao fotoana izao a, ahafahany manome andraikitra faharoa ny mpiasam-panjakana. Izany hoe, misy mpiasam-panjakana izany izao apetrako foana fa ny foloalindahy foana matetika no voatonona. Misy gendarme be dia be manao parade eny Mahamasina rehefa ny 26 juin. Omeo hoe firy ny isan'izy ireo? Ry zareo a! Raiso am-pitiavana izao teniko izao a! Sao dia kirikiriana indray ry takaka mpamoaka ao anatin'ny facebook rehetra ireo. Dia rehefa avy eo omena asa faharoa izy. Izany hoe, i Honorat izany raha ohatra hoe prof de gym dia i Honorat tokony manana andro roa na telo isam-bolana mandeha mi-verifier ny fanirin'ny bozaka eny Andranovelona. Ohatra izany teneniko izany an. Izany hoe tokony misy an'izay fa izay zavatra izay tsy vitana kabary izany e, tsy vitana fampanantenana izany fa tsy maintsy efficacité anatin'ny fiarahamonintsika izany. Raha miteny Bandekama teo hoe ah aok'izay ry zalahy ity fandorana ity a! Izay ange ry Bandekama efa Zalahy 20 tsy taona izay maheno. no nanomboka niteny e. Nanomboka niteny fa tsy mihaino an'izany fandaharana kidona maraina izany ny mpandoro tanety. Ary ilay mpandoro tsy mila hazavaina indray. Ary ialahy Efa ve mino mamay hoe be io mpandeha e! ny Dia mpitondra mirehitra. Dia bisikileta taitsigara ange izy io indraindray. Ahoana? Elah ve mino hoe mpitondra bisikileta tsisy catadiopre manao taxi bisikileta ireo ve maheno? Tsy za tena aloha za ke tena Aa ohatran'ny ka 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 ny rantso ka ny an'efitra atao hoe ihany e. rivotra ka ny atao hoe rivotra tsy hoe ho henon'izao tontolo izao sy ny 27 tapitrisa malagasy ny rivotra, tsia, fa misy ny atao hoe leader d'opinion sy mpitantana zavatra atao eny amin'ny tanàna mihaino an'ity rivotra ity dia izay ny atao hoe fitohizan'ny hevitra, relais, relais no Mampita mipetraka izy e, sady Zay anie coucou le izy e. hein, mampita coucou an'i izy. Rado sy Tinasoa aloha, coucou an'i Rado sy Tinasoa any amin'izay misy azy any fa zany lesy Fidèle amin'ny rivotra ilay izaho mahafinaritra. Ohatran-dry Ho any misy Mama maro Dela sy izy ry a. Kevin any Coucou Lucia, Morondava. coucou i Selin Selin Joe. Samy tratry ny taona ry zareo a. Dia miverina kely mankaty amin'ilay resaka ilay hoe communication sy resaka influence en communication amin'izay. Io tsy dia resahantsika loatra ilay izy ohatra teo izao fa nisy izao ilay lozam-piarakodia tery Tsarasaotra. Dia ny ny tompon'ny fiara izany hoe président ny fjkm dia hoe ny zanany nitondra. Dia rehefa avy eo izany misy ny lalàna mipetraka izany. Dia misy ilay tantaraiko teo Nouvelle Orléans atao comparaison iny fa tsy dia tena izay ny zava-dehibe akory. Fa ny olana dia izao, misy ny radio sy ny télé mitantara momba an'ilay vaovao ary misy ny olona tena azoko tenenina hoe ohatran'ny mikarama miresaka ao anatin'ny facebook. Ao anatin'ny facebook amin'izao fotoana izao dia misy an'ilay mur misy loko menamena ilay loko maintimainty iny manoratra eo ilay bandy. Ny fanoratan'ilay olona dia ahafantarana fa karamaina izy manoratra, za tena ampahatsorana itenenako an'izany. Tsy hoe fjkm koa dia nitanitatra an'izay resaka izay a! Misy tompon'andraikitra omaly niteny hoe ah dia passionnant ilay débat sy ny sisa Za miteny hoe ny lalàna natsangantsika koa indraindray lasa andoran'ny olona ny fiangonana. Any no tena olana mipetraka kanefa tsika mianakavy ihany no eo. Za zao tena mijery fa tsy hanonona an'ilay bandy a! Misy Nika zay indray, misy Tiago zay indray, Misy ny am tena mahatsiravina rangaha nareo a, mahatsiravina le zavatra soratanareo, tsy voatery amin'io le sujet le teneniko io fa izay zavatra izay ny olana, misy influence any amin'ny fiarahamonintsika anefa izay zavatra izay ary tena mandany ron-doha izy manoratra zavatra ratsy ary misy olona fantatritsika raha vao miteny an'izay zao de raha Eric mahafantatra hoe iza le izy de tena entre guillemets sady ampondra le olona no somary imbecile kely, miala tsiny aho amin'izay lafiny izay, hevitro izay omeko izay. fa afaka manana ny heviny ny olona rehetra. Tadidio tsara foana fa mampalahelo foana na ny maty na ny mitondra fiara ao anatina loza. Ny atao hoe accident dia zavatra mitranga tsy ampoizina. Raha tsy hoe hiainga dia hamono olona mivoa-zedoniko hoe oui monsieur. Elah ve lesy mieritreritra hoe mety hahatsara an'ity fiarahamonim-pirenena fiaraha-miampiara-belona ity ny facebook raha hoe aona izy manentana be momba ny hoe andao hihatsara isika, andao hiova isika, andao hanao an'izao isika. Mety ho Ny ny tafita ve? Facebook ange lesy rehefa tena ohatra hoe laka mandinika ange be dia be zavatra tsara e. Be dia be ange zavatra tsara e, anatina réseaux sociaux e. Raha ohatra miditra Instagram fotsiny ianareo ekena fa misy olona tsy milay ny manao Instagram fa ny Instagram ny any am-potony mihitsy no efa tonga dia manao sivana ahatsaratsara ny fifandraisan'ny olona ara-communication anaty Instagram. Fa ny Facebook réseaux sociaux an'ny sarababem-bahoaka. Réseaux sociaux an'ny sarababem-bahoaka Fa io raha noho ao ve izany raha tsy mahay manovokovoka raha tsy mahay Manovokovoka mitady le fiarahamonina mahafinaritra, mahasoa mifamelona sy mifanampy, mety ho tafita an! Misy ka! Ary misy fiarahamonina mety tsy mifanampy ange lesy ao anatin'ny Facebook e! Mety e! Aa tena mety satria misy dokambarotra sasantsasany zao a, zay ao anatin'ny Facebook ny ataony dokambarotra dia efa mandeha tsara ny tsena. Elah nga tsy mpijery an'ireny le coucou ma chérie! Tonga de JP, tonga de JP de vidio ty. Mandeha le tsena zany satria mampiasa an'io le olona, manao le direct le mpivarotra en ligne reny, tsara zany. Fa eo amle fitaizana fiarahamonina ohatran'ity sujet anakiray accident teny Tsarasaotra ity. Mahatsiravina ange lesy resaka manodidina an'le izy e. Jereo ange ao e. Eny e, de toy izay sy toy izay zany fa de amin'ny ankapobeny ny fotodrafitrasan'ny fanatanjahantena tsy mila hoe manangana raha ohatra ka tsy misy olona mifanandrify amin'ny teknika fahaizana an'ilay izy mijoro resaka hoe entraineur-na Barea zany isika tokony mandeha mitady ny tsaratsara kokoa fotsiny fa tsy mametraka tanjona hoe aiza tsika aiza tsika tsika ange sady anisan'ny tanàna maloto indrindra no anisan'ny firenena mahantra indrindra e dia manaova publication indray miteny hoe aa tsisy an'izany fa tsika fotsiny ra tsika ambany be ambany on est pauvre Ilay sady zavatra pauvre teneniny ara-tsaina isany tsika teo a, sy ny sisa fa ny misy hoe manankarena anefa ao Madagasikara Misy manankarena be dia be a. Hein, okay. Ok, Oty any sy ny tora-pony avy aty Paris Antananarivo anareo Ozy izy dia mihaino zareo rivotra teo, tsara ozy dia izy kokoa nareo an'i teo hoe Bresepine misy rehetra. fako be ao amle rond point amle bretelle hivoaka any amin'ny digue io nefa lty misy polisy manao Misy polisy circulation eo. foana eo Dia izay isan'andro hoe le isan'andro teneniko hoe Ireny ve raha Tsy mba mba nahazo miteny an'ilay valin-teny hoe tsy asanay izany. Eny e, tsy asany le izy fa izy ve zany tsy afaka manao Za rapport ho'a hoe tena mba mahita eh misy anie. adala eto a, manangona fako be eto ambonin'ity rond point ity, ary io lasa tanànany io, ny ahy zao mampalahelo ahy raha avy any Antsahamanitra ka hivoaka ho any Ampefiloha, misy zaridaina kely triangle kely zay a, eo akaikin'ilay olona mpanaonao soudure ireo, hitanareo io? Izany hoe raha avy any amin'ny partie any Antsahamanitra any ho azo ho hihazo any Ampefiloha ka fa mahatazana ny mahatazana ny Cnaps, misy zaridaina kely izay amin'ny ankavia tsy mifefy. Fa eo izany tena lasa fiefin'ny quatre mi. Ils ne sont pas quatre, ils sont 24. 24 mi ireo ao. Dia potika ilay zaridaina kely eo io. Efa tsisy efa ma efa manomboka mivoaka ny tany eo. Efa tsisy quatre mi intsony eo a. Firy zareo teo tao? Ohatran'ny tsisy intsony fa ohatran'ny nalana daholo a. Eo Na le amin'ny koa e. manantona Lalako le isan'andro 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 manko izy io. Fa ny anahy zany tsy isan'andro. Fa za mipetraka any Arivomamo. Ah ianao any Ampefiloha fa le le tenenin'lah zay sao de le sao de le zatra tsy le le hitako. Hafa le boribory be le ampovoany. Fa tsy io le boribory be ampovoany io le izy fa ambony atsinanany de misy ohatran'ny triangle kely eo. De ny olona avy any amin'ny Carlton manivaka eo rehefa andeha hitsofoka ho any Isoraka. Manivaka kely eo. De teo atsinanany teo misy an'ilay immeuble ny Besoa. Ery ambony ery. Dia io ilay toerana, io zaridaina kely io izay ataontsika hoe mirefy. Eo akaikiny dia lasa miitatra aty amin'ilay ohatran'ny zordira ary ilay izy e. Dia nikikisan'ny zareo mihitsy ilay ohatran'ny havoana kely io dia lasa. Ireo izany tena sakoroka hafahafa. Any tena lasa nikikisany dia nanorenany trano kely be dia be tena manahirana fa 24 ora tsy nanana jiro ny Tuléar ville izao a. Dia ilay izy angamba ny fandraisana andraikitra, misy ministera maromaro tokony handray andraikitra miaraka amin'ny. Tsy nisy jiro mihitsy nandritra ny 24 ora. 24 ora. Taorian'ny fandraisana Taorian'ny taona fetin'ny vaovao. faran'ny taona, taom-baovao izany. Za mianatra Zany zany, ataon'ilay zanako izy omaly mandry. dia izaho hoe ho faty io jiro io amin'ny Mandry folo. a. Koa hoy izy hoe, koa Ohatr'izao ny hatramin'izay tsy ataon'ilay izy. matiko. Maty Tsy io mandray amin'ny folo mihitsy izy. fahafolo sy Rehefa iray tena minitra maty izy maty. dia mandray. Nenay aloha maty kely tamin'ny valo dia avy eo dia niverina afaka folo Lasa minitra dia mandray avy eo izy. maty indray tamin'ny folo. Dia Tamin'izy rano koa folo izany. pile mihitsy. Mbola nisy Manomboka amin'ny 20%. 11 efa tsisy mandeha intsony. Tsy haiko Tamin'izy fa tamin'ny 20% voalohan'ny volana tsy mandray janoary mihitsy. mba nandeha ny ranonay aloha. Nandeha Zay nandra na- maraina Mba nandraparivan'ny préver andro. anie aloha e. Fa tsy fantatro izy io raha mbola mandeha. Ah tsy mandeha intsony ka. Efa tsy mandeha intsony e? Tena lisany kosa rangahy tena tsy. Ohatra zareo miha mianiany fiainana e. Maty ho azy izy dia avy eo mandray indray. Tsy tsy any tsy problème Za vao nandeha tena le téléphone tamin'ny mihitsy. tamin'ny premier to dia notapahako fa za koa tsy adala. Tsy ny anah ry zalahy le resaka tanàna saiko resahako teo a. Aiza misy tanàna? An? Aiza? Ny ny tanàna tanàna aiza misy tanàna ahoana e? Tsy azoko koa raha tantara. Mila vaniny. Tanàna ve ity? Tanàna ve ity? Ny resaka tanàna aho mba mijery ny fivoaran'ny tanàna ihany le nitenenin'le zoky teo mifandraika amin'ilay hoe adala manangona fako a, dia hitako hoe mba misy misy ezaka efa mba ataon'ny mpikarakara ny tanàna rehetra isaky ny commune ihany amin'ny fanatsarana sy ny fanadiovana tanàna. Fa tenintsika ihany koa rangaha ny tena mbola miverina amin'ilay resaka doro tanety teo ihany io e! Ty kosa angamba tsy doro tanety ty ka hoe tsy heno tsy miheno rivotra ny mpidoro tane mpandoro tanety a! Tena tsy mihaino izy Fa fa ny izy ange tsy mihaino e tompon'andraikitra fa any ny olona mahafantatra hoe ny olon-dehibe sy ny i Larissa zao mahafantatra hoe mpandekama ny mpandoro tanety dia Larissa miteny aminay mpandekama ajanony io. Anjaran'i Larissa zany mampiteny aminah ajanony io. Na inona bizina azoko amin'io na inona bizina azoko amin'io dia hoe Fa angaha ajanony ity io. mandoro tanety misy bizina? Ah manomboka mampanontany tena ny anah a! Tsy Ho inona ary anah le ko a! bizina? Sao dia Andraso hoe aloha fa fandraisana andraikitra fanontaniana. kokoa ry mpandeha akama Inona zany le no tokony bizina hoe Mahatonga anah milasa miteny hoe hanamafisana misy ny bizina Asio ve ao ohatra. ambadika io tafiditra anatin'izany aloha Asio fanaovana saribô. Asio ohatra. Hum? Fa ankoatr'izay. Bizina fanakorontanana. Zay no teneniko anao hoe fandraisana andraikitra ho an'ny tompon'andraikitra Bizina zany misahana an'izay. fanakorontanana Ah, zany. ka le izy mivadika Ka le izy bizina ho anie anah. hoa Andraso ange hadalana le Félix. izy e. Ohatran'ny hoe ameko vola ianao hamono olona, dia ameko vola ianao Ka hanao zay le zay. izy e, bizina ho anah le izy. Ianao ihany ange no voa eo e. Ah. Tsy azoko mihitsy. Zay ange le izy e, Eo amin'ny bizina anona ho hono anah le le izy izy satria raha zaho omena rond point vola. eo Ankasina hono le izy ry Honorat le mihodina avy aty Ankazomanga. Dia dia eo kosa izy misy rano tsy mety ritra. Endrey. Dia Zay le ohatran'izay loharano tsy mety ritra Raimbozy a! le dia Rano ohatran'izay le miboiboika. ein tiako tenenina le izy itsika mihitsy mba miezaka le tompon'andraikitra manadio an'le tanàna manatsara an'le tanàna dia mba samia re mitandrina an'izay fahadiovana izay fa tena misy tanàna ange hoa eto e! Vao maraina ianao le ianao le manantena hoe rivotra madio sy mahafinaritra iny lalovanao io tanàna io fa fofona izany Eto a! amintsika eto dia efa Fofo-te, zany. fofo-te. Fofo-te, Eto fofo-te, fofona ma! An! Fofona mahafofo te! Ao anatiny Ratsy arô daholo zegny. zany retraretra zany. Ratsy arô zegny e. Tena zay no teneniko hoe zany kosa aloha Ka nisy fotoana moa teto amin'ity Antananarivo Aleo ialako renivohitra tsiny kely ty a, niresahana ialako eh. kely tsiny, ialako tena ialako tsiny be ty fa Aza za moa miala zany efa tsiny. tena miala amin'ity le ny teny maloto. Tena mihira zany le le quatre mi. Vody zany ka vody e, eh vody zany. Fa inona hoa zany hiran'i lisany zany? Ka fa angaha tsy hitan'i zoky hono le vehivavy mi-pipi eraky ny amoron-dalana ireo? Dia tena ohatran'ny tonga saina kely aho nieritreritra ela be a! Tena efa tsisy henatra mihitsy ve zany mi-pipi eny amoron-dalana e? Ary zay zany no mahatonga le eto ambany eto amintsika eto Zareo le nisy taona tena masiso be nandeha tena lavidavitra tsy hitanako intsony le izy tany anaty fiara. Ah, fa ny anao indray zany tena vody zany ka vody. Izy amin'izay le zoky, mazava izy zandriny. Dia fotsy zany ka fotsy e. Ie, fa tena tena marina mihitsy izay teninareo izay hoe tena fahatsiarovan-tena kosa le izy rangahy. Tena fahatsiarovan-tena. Tamin'ny nanao kidona maraina tamin'izany le hozy izy Ragote tao amin'ny fiandrasana bus tetsy ambadika tetsy, tetsy inona moa izany le Ambodifilao. Le hoe tena mbô ngeza zay namoaka an'ity a! Inona izany? Nalainy sary mihitsy le izy moa angamba tamin'iny raha nisy olona nikapa e! Fa ngeza be le Fona Salala amin'ity le le ngeza le Mbô ohatran'ny ahoana eky ry lava-bodin'le olona namoaka an'ity sary ity Tia maloto be ity. Eh le sary tonton? Eh le sary? Any a. Ah i Goth no Eh, i Goth no Ah i Goth no namoaka ny sary tamin'izany. Tena ohatran'ny hoe tsy aritry ny adala mihitsy ilay izy nalainy sary. Ah, sao dia mba Izy hoe- Francis moa makamaka sao sary dia mba zavatra mibosesika maloto. kosa ilay izy fa tsy dia tena hoe. Hum. Fa ny antsika aloha izany raha ny fahazahoako azy misy finiavana ihany te hanao zavatra tsara e. Satria misy miteny ihany eny ananonanona eny fa tena tsy tsy mihaino intsony ny ankamaroan'ny olona amin'ilay izy a. Dia voasarika, izay no teneniko an'i Pasitera teo e. Voasarika mankany amin'ilay tsy firaharahiana koa ny olona te hanao zavatra tsara eto Madagasikara. Satria ohatran'ny hoe efa tsy Satria manao fanaon'ny olona natao dia foana ohatran'ny aloha izany ilay izy, ohatra izany miezaka mihitsy izy izany tsy manipinipy fako mihitsy, tsy manary fako etsy sy eroa mihitsy. Jereny tsisy fivoarana mihitsy ilay alika izy. Ka aleo tsy mijery olona e. Reraka fotsiny aho izy dia mba nanipy koa ilay farany. Tena mampalahelo ilay izy an. Ao amin'ny farany 105, 112, 114 ao Analakely io lazain'i Goth hoe CBT io. Aiza ho aiza ny toerana farany 105, 112, 114 izany? Itsy akaiky-tsikitsika. Dia ao ambadiky ny tôle aiza izany ry zareo CBT lazaina io? CBT tsy manana kianja zao e! Tsy manana Fa izy e! misy Ino moa ny etsy atao hoe CBT? Ah, Club Bouliste Antananarivo. Antananarivo. Fa misy misy kianja zao eo Ampefiloha dia eo Ambohimanarina dia etsy etsy Atsaralalàna moa zany ny filazana ito e! Etsy ambadika itsy ny ny terrain ngeda be namboarina io a! Zay zao no terrain-na boule eto a! Dia misy koa ery Akorondrano. Ery Akorondrano a, zay zay zany no no izarazarana zao. Fa io zao Dia nefany mahagaga a. nefa mbola nahazo champion du monde ihany le bandy mitery iny eo an-tokotaniny izy magnano entrainement. Ie. Ya, zay anie ny azy iny e. Dia hafa manao any amin'ny any amin'ny anona any koa izy. Any amin'ny Fa izy club hono any. mahavita tsy haiko firy mille tirs isan'andro isan'andro. Aiza moa izy no tsy champion du monde. Normal zany. Dia ireny le sary navoakan'le olona iny dia hoe mila mikotrana anie vao maharesy, mahazo fa tsy hoe. Hoe mahazoazo fahatany fotsiny eo anao. Mahazoazo fahatany fotsiny dia le raha zay koa vao azoko ny dikan'le Ny ao amin'ny teny. Arena 105 hozy izy Hajasoa privé hono le ao. Aa, privé anakarana. Anakarana hozy izy le ao. Ka i Hajasoa nge mpanao boule e. Ndao ry Hajasoa mba hanao boule. Tsy tsy resintsika iny. Mahay be. Eh, ty iny Eric kosa rangaha vao hanao hoe dia tsy resy. Ka izy mahay be koa izy manao isan'andro. Tsika mitsam mazara fa manao. Hay iny raisina ny vahiny a. Hay ah, tsy izy iny ka. Dia hivoaka izy ka. Vahiny mamadika palitao iny. Vahiny namadika pa. Ie fa dia ny firarian-tsoa foana moa izany araka ny hafatry ny namantsika ato anatin'ny itony tambajotra itony dia ndray ho taona zina ho antsika rehetra Ity indrindra hoy zareo ny fahasalamana. Hianoka fahasalamana feno satria dia hitsapa sy hita tamin'ny zavatra nitranga rehetra fa ny tena ny voalohan-karena tokoa ity fahasalamana ity. Ary izay maha zava-dehibe an'ny tso-dranon'i Mama Edwige manambara manao hoe. Samia ho tahian'Andriamanitra isika rehetra. Salama aby. Salama aby. Fa zay aloha zany ny faniriana ara-panatanjahantena zalah. Raha mba hanokanana surface kely anankiray ao amin'ny kianja ny kianjabe Mahamasina ao dia mba hanaovana fanaovana boule. Ilay izy moa izany Fa tsy efa teo tary amin'ny sisiny tary moa ilay saika tsy efa nanaovana an'ilay izy iny e. Ilay izy moa izany matetika matetika tsy hoe kianja fotsiny ilay izy fa misy préau hipetrapetrahana dia misy buvette kely hisotrosotroana zavatra sy ny sisa eo miaraka aminazy eo. Sahala amin'izany ny tao amin'ny CBT tatsy Mahamasina moa tamin'ny taloha. Dia ny basket sy ny handball sy ny tsy mila an'izany fa tonga dia hoe terrain fotsiny dia terrain fa raha ohatra moa mahavita mahavita préau mba ahafahan'ny ankizy mialokaloka ao ambanin'io rehefa mamay be misolo akanjo sy ny sisa dia tsy maninona fa le terrain de basket be dia be any kianja be any Mahamasina Mbola tsy dia tena niasa be koa ange izy ireo e! Misy ihany ny asa mba nanao niasany, nanaovany ny Cisco trois contre trois izay tsy hitako izay naharatsy azy fa tsy tsy nahazo valiny raha bandy akama dia tsy fantatro hoe aiza iza no nahazo ny ny iza nahazo ny loka nahazo ny fandresena Trois contre trois an'i Cisco Hay tsy nahazo valiny ahako fa mangataka an'izay any izay mba alefaso aty amina marina hoe iza no nahazo valiny izy iny. Fa tokony hisy fandaminana le izy e! Ary manentana an'ireo mpampianatra fanatanjahantena sy ny mpiasan'ny ministeran'ny jeunesse et sport mba hijery manokana momba an'izay. Za andeha a! Veloma nareo.